Moletrindolo. Tantara nosoratan'i Franco Razafimbolahavana. Ireto avy ny namelona ny tantara. Sky Furinosa. Nomenjanahary Liantsoa. Rasoaritiana Germina. Velonjara Soarina. Rarimiady Carlos Stefano. Joro Frédéric. Raveloarisoa Raissa. Brian Rabemananjara. Emma. Ary Franco Razafimbolahavana. Nandrindra sy teo amin'ny lamina ara-teknika, Franco Razafimbolahavana. José a! José! Oh! Avia vetivety hoe ianao fa misy zavatra tiako horesahana aminao. Resaka maika. Iao, alefaso resaka anao. Tsy hitanao José e! Ohatran'ny efa elaela ihany manko tsika izay no niaraka. Mety efa misy enim-bolana eo ho eo angamba a! Ny ray aman-dreniko efa manontanintany anah hoe fa iza ihany izany lehilahy miaraka aminao izany? Efa tian-dry zareo ho hita manko. Maninona raha ohatra hoe karakaraina amin'izay ny fisehoana sy ny raharahantsika e? Ya, marigny ndraiky zany fa zay tanàna e tena mbô fa mieritreritra zany fa nefa ndraiky antsika samby tsy de mbô hifampiseho tamin'ny ray aman-dreny fa tiako aminazy bôka nahita ny ray aman-dreniko malôha avy aminjay mikoragna tsara zay avy mangataka anao akany. Ka ny tokony ho izy nge ry José tokony any amin'ny ray aman-drenin'ilay vehivavy no mandeha voaloha fa tsy hoe any amin'ny ray aman-drenin'ny lehilahy e! Zany no tena marina. Marigny kony zegny e, fa anà ndraiky mila hitan-jare fô malôha Ahaizana ahaizana hoe anah tian-jare sa tsy tian-jare. Raha azoko tsara anie zany ny tianao tenenina hoe miseho any amin'ny ray aman-dreninao zany aloha za zay ianao vao miseho any amin'ny ray aman-dreniko? Ya, magnanjany baka. Avy aminjay ho fa zare vognona avy aminjay avy aminjay mandeha mangataka anao akagny ray aman-dreninao. Humm, ohatran'ny sarotsarotra ihany aloha izany fa mbola hodinihana e. Teneniko eo ihany hoe manao ahoana sy ahoana raha ohatra hoe mandeha any amin'ny ray aman-dreninao tsika raha ahoana. Fa raha ohatra ndraiky kô tsy kô tsy kelin'ny ray aman-dreny ke tsika roa hifanambady, za tsy magneky anao hanambady olon-kafa fa tsy maintsy forcé. Eny e, mbola hita eo daholo izany fa tsika anie izao mbola hoe ohatra ny olona mpisipasipa tsotra e. Mbola tsy fantatra na ho tian'ny ray aman-dreninao aho na tsy ho tiany, nefa ianao efa mieritreritra amin'izany hoe hivady forcé izany sahady. Fa raha araka ny fandinihanao moa izany dia tokony raoviana tsika mandeha any amin'izany ray aman-dreninao izany e? Io arakaraka avy aminà fô, fotoagna anà kôfa malalaka zany ho anao, antsika ve tonga de fa magnagny edy. Hay! Ao ary fa hitady fotoana malalaka dia mankany amin'ny ray aman-dreninao tsika e. Aza atao ela loatra fa lasa be eritreritry loatra zany. Ie. Fa mba mahalasa saina anah ihany hoa ry José a! Enao isaky ny mankaty aminah akony, lamba iray iny foana ny eny an-koditrao eny fa nga enao tsy mba manana lamba ankoatran'iny mihitsiny e? Ah, magnankory tsara be hoana teo? Izy bôka toa boka lamba tena tiako amin'ny lambanahy jiaby agnaty valise aka. Aiza ve dia iny foana ny lamba eny an-koditrao? Tokony mba solosoloinao fa efa manomboka ohatran'ny mahamenatra anah mihitsiny. Sa raha mety aminao dia maninona raha ohatra hoe hividanako lamba ianao e? Ah mbola fa zany fa naza miserigna amizany fa tony tena la tena tiako am lambanahy e. Aleo mihitsy ianao omeko vola ka! Dia ianao mba mifidy izay tianao amin'ny lamba eny an-tsena eny. Aha mbola fô zany oza tony tena tiako am lambanahy akao e. Hay! Raha ohatra ary ka zany no tianao dia tsy maninona e! Fa mba sasasasana ihany sao dia misimisy fofona manko. Kena ze mô maharegny zaho misy fofogna edy. Hatramin'izao aloha mbola tsy maheno fa ohatran'iny foana manko ny lambanao, tsy fantatra intsony na misy fofona na tsisy fofona. Izany boka midika hoe za tsy makôta. Hey! Tsara izany, fa mba tiako solosoloinao ihany aloha izy iny e! Ah! Ambilao agny resaka zany fa mbola za io misy raha hely tiako anontaniagna anà. Ah! Anontanio. Kena ze mô kobokibo io tsy manambady mô magnankôry e? Mts! Bevoka tsy manambady ahoana? Raha ohatra zay izy ko maty tampoka za tede hono. Zany ve mba irinao amintsika? Tokony tsy za mihitsy zao ny zavatra tenenao, tokony sanatriavina ange zavatra ohatran'izany e! Aha, tsy hainà baka raha handalo, tsy hainà asa maregny aby faran'ny andron-tegna tô. Tsisy an'izany eo e, miaraka mamelona ny zanatsika eo ihany tsika raha ohatra hoe bevoka tampoka izany aho. Zay fa andro io fa mahay matsagny e, lera zaho mbo. Fa mba mahagaga anah anie enao ty e! Isaky ny amin'ny alina ihany ianao no tonga aty fa tsy mba hoe mijanona andro atoandro mihitsy. Asa maninona angaha? Sa ianao miasa miasa amin'ny andro atoandro? Mafy baka asanakahy matsagny i de isaka andro aligny fogna zaho malaladalaka hely. Malalaka foeky. Hay! Mazotoa ary ianao miasa de rariva indray e! Ya. Neny a! Neny! Sokafy amin'izay ity varavarana ity fa za nge efa tonga ato e! Zany tela rapapanay avy zany kanazy. Zaho kony tsy maraka raha magnan'io andasiko afo tragno. Tokony anao mamany baka mandeha manakotra azy tena ko nidorigny zay io e. Ehe, zaho kony tsy naraka raha magnan'io andana mandeha manokatra azy kay. Anao reny tokony andeha hanokatra azy fa tsy za, zay hitanao toandro za tsy avy agny. Ary mbola ho agny niany an-tany akagny e, izy kine amin'ny alifagnana azy kine mody halina. Ô ry Neny a! Neny! Mbô mbola an-tany aka fô ndraiky ana amin'ny alifagnana i. Ndasiko avy zaza zany e! Io ma tsy nikofanao azy. Anao reny tokony mandeha manokatra azy agny. Hum, za tokony midorogna e, mbola ao akao izy e. Ary anao io moa tena mandeha aiza foana io? Isak'aligna na aligny foana vao mody, isan'andro aligny foana vao mody. Zay aminah tegna fa commence lany fagnahy. Mba aleo aloha za ry dada hiditra any an-trano zay tsika vao miresaka fa aiza ve dia eto am-baravarana eto aho dia efa ohatran'izany zavatra hitsenanao anah aty. Karaha tanapaka tegna fa mahavignitry za. Raha nahazatra anah tamin'ny université tegna mbola mipodipodina aminay teo koa. Anah fa zatra dalagna natagny kala zay aty merdenao. Zao tadidio tsara, anah tagny nanao ka. Fa naketo zahay mi-commande anah. Io indray nareo dia mibedibedy foana. Tsy mba mi-comprendre mihitsy. Raha vinantonareo nge no nanantso anah nivoaka tany teo e! Ha! Zay ray aman-dreninao ko ataonao tsy mi-comprendre. Matoa zay na be na zahay ame tanjogno agnanaovanay ao anah. Isan'andro raha vinanto raha vinanto maino moa tsy ndesinao aminay aketo zany e mba zahavanay. Sa olo ankadalana hafa olo zany ka ka tsy haiko na mampiseho azy aminay aty. Ino fa moa tabatabanare andro aligny tsisy agnanaovagna torimaso. Sady za tela efa mampitandrigny anah tsô anah bikibiky hiboaka agny ivelany akagny, zany bôka lalahinah zegny tokony raha mbô ndesinao atô aminay atô mbô magnome voninahitry zahay ray aman-dreninah fa tsy raha agny fiarahagna ambadibadika akagny fogna. Fa rahoviana ihany ary nareo ty ry dada sy neny mba hatoky anah? Zany olona izany an, olona tsy andeha hoe hanadalana fotsiny akory, sady izy olona miasa. Nenareo rehefa hoe ravinanto dia hoe olona andeha hanadala foana, zany foana ny ao an-tsainareo fa nga rehefa hoe tanora dia tsy maintsy hoe hifanadala foana e? Zao izy zanako e, zahay tsy hanakana amin'olo tia anazany fa condition alefaso mandeha tô izy azavanao izy hoe miasa le olo sa ologno mirenireny magnano io fogna olo tsisy asa. Efa izy ireny teneniko anareo teny ireny hoe olona miasa hoa. Olona miasa izany an, tsy hoe andeha hanadalana fotsiny akory fa mba misy tanjona ho tratrarina izay. Fa nenareo dia hoe lehilahy e, tovolahy sy ny tariny. Izay ihany aloha nenahy e, miasa izy, efa miasa. Maty vôlagna araiky tô, izy kô mbala tsy avy lalaha tiao anah zany, ambilà zay tadoy ôlo tokony angala vady anah mô, zay tsy maraka raha magnanjany kony e, fa gnanareo akagny tsy mbô miboaka aminay ôtô. Zay! Zay vita resaka fandaminjana mihinagna fa kabaka ka fa ela e! Eny ary moko, ndeha hihinam-bary ndray aho zany. Zay e! Sady nareo koa tsy efa te hatory, tonga de efa bonne nuit ka! Zaho tokony efa ela tsy kendriako moa alifahagna fa kony mbola volombolagnina aketo e, alifasako raha tanà moa gadra tragno e olo tô hoandry na fô mitabataba zahay. Ha zalah! Ataoko olo mbô misy fagnahy nampianaragna sy Antananarivo tegna nefa vao maika nitombo fô dalagna anazy. Aiza izy ndraiky mbô fa nisaoragna Zagnahary izy mbô fa nahazo licence kô tsy zany efa baraka atsika tô e. Ninahy aloha zany e! Raha vao olo tsy miasa kely agnano seseho aminay aketo, miala tsigny fa za tsy afaka andeha agnameo azy. Tonga de non valiny. Aiza zahavagna baka olo miasa vilagny zany. Na lamba vaovao tsara haziny rangony iarahany tamin'ologno zany. Wa perete e! Wa perete! A! Ana de veto malakilaky misy raha irakenao. Ia. Ana nda mandeha mividy charbon laboratoire akagny. Wa mama raha mbô tonga ko edy charbon zegny. Eh moa na geda be tsy tonga zany. Na zaza madiniky mitondra charbon mitety trano tanagna jiaby to mahatonga kena tsy tonga zany. Wala. Mageda ko charbon reko mama geda e, tsy tonga ko geda zany gony izy ndraiky tsy re tsy hitana. Ehe, ndafo eh moa na geda be hoe za hanigny nohanina jiaby regny. Ya raha mety ô base manko mbô te de nadaky zay za tsy nagnano tô eh. Akeboka fa tsisy koragna magnanjany eky mbô indao ô na. Ya ô ndeha za. Nirahinao nandeha aiza moa ampiaretiny igny? Izy ndraiky andeha hividy charbon laboratoire akagny. Nanankory? Olo mangandoha isan'andro io ke atonga gony charbon raiky raha magnan'igny? Eh moa izy geda be avy izy koa nefa salama e, fa nividianako fanafody. Anà zalahy mamono zaza e! Magnano edy navoa zanakao lahy ty. Marary magnano io avy eo ô vidianagna hody nagnano dokotera tegna tsika nefa raha tsara fa tara magnanjany. Koa marary manomboka izao indesiko l'hôpital fa aiza zarizarigny magnano dokotera tegna magnani. Nagnano dokotera avy taiza moa anà? Koa marary zaza alefaso l'hôpital akagny. Zany edy nahafaty zanakatsika raiky ty. Ah, tsy hoe mamoa fôtamandry ramamany fa tegna malahelo za tamizigny, nenigny marigny tsara aloha. Bon, zao programme edy e, za io tsy miasa folakandro, ke asa magnankôry tsara be afaka mandeha bazary antsika amin'io hivanga latabatra zany. Ia, tsy magnino, afaka mandeha antsika mividy zany sady za mbô tsisy raha ataky eto. Za baka mahita latabatra ivarotana eka efa nitohitohizagna hongotry ny pipipegny fantsiky jusque za fa disque efa tsy haiko fantsika am latabatra helinah io. Isaka harivariva egny mamatsipatsiky fogna zay vao mitsangagna latabatra hely tsy manjary aleo mivanga le vaovao fô eky e. Sady zy no moaliko ny nagnary varotrônah e! Tegna lera soloagna marigny zy. Sady za mivolagna aminah ramamany an aiza mody haligny loatra koa fa hitanah fa huit huit heures haligny neuf neuf heures ao rogny varotro lagny le tsy lany avy agny hoaniky antognantogno. Sady za boka mbô lenah kofa haligny mody magnanjany za ko vonoin'ologno kay. Azovy olo amono anao amy lalabe jiaby io zalahy. Perline mpangala anao akagny tsary ndraiky nisy nangodagna ary. Perette mpangala anao isak'aligny akagny. Tsary ndraiky nisy olo nagnorohoro ary. Ke ta ato ato amizay za de hoe hirahanao andeha angala anah akagny. Za fa reraka avy miasa avy agny mbola forcer-nao hangala anao avy mivarotra avy agny koa. Ah, anah zalahy aza mandreraka namagna be magnan'io fa mba anjarako za raha avy miasa avy agny mandoky anah avy mivarotra avy agny tonga de homagna. Zay. Mbola za koa sahiragna mandrokitra anao misiky am ladosy aka. Tsy mba azonao hono asa ataoko aminay. Eh marigny zany fa zigny teo koragna tiako haresaka fô. Huh! Tia resaka, dikan'izany boko za zany atanao tsakotsako kakahigny am sahafa. Huh! Aiza mifampitsapa fagnahy tsika Meltiny, ataovy baka. Ya, za malôha andeha bazary vetivety malôha giagiaga tamarely fa reraka mihitsy za hitanà io e. Izy toa moa hagnano kibony aloha sa handeha amin'ny tavoahangy avy agny? Eh, indesako amin'ny tavoahangy ndraiky re satria zanako koa avy agny haiky be mitatao saribon zany, moi raharaha indesan'zany avy agny. Hely tsy mitomoagny zany niany koa tsy tambitambezigny. Aô, ambarako tsy hindeha aminay na ny any tsy halako. Oa Riri! Riri! Andraso aloha Tania oe za io mbola meky. Oa, izy tokony raha problème be volagniko aminà tô e. Efa haiko zegny fa za mbola meky volagniko. Izy tô moa ta resaka karaha tô, filifilifagna be magnatô am Riri mahazo eran-tany jiaby. Ehe, anà moa tsy mahay teny gasy, za meky. Za ve mbola mipody aminà efa mandigny raha tô vita raha diako atô ve za mipody. Za tsy madigny raha ela. Sa tadiavinà ambarako mamako izy tô raha natanà tô. Oa! Kegny moa tokony hidirana mamanao amizegny. Ze za mbake barazy fa za mbola meky za ze volaniko aminazy za ve mipody ake point. Ana niany za teny boana niany arako fo. Eh raha mila ino moa natô ana mijanona rô fa za ve havy aminarô. Eh niany tsisy zegny magnaraka photo niany. Ah mbola basy za hijano volagno ake raha volagninà ve za mandeha. Izy tô moa tsy efa hena. Manankôry hevitrinao aminahy amy raha natanà tô. Ke atakôry moa izy tô. Atao akôry koa. Ke zegny baka tapakevitra aminazy ambara fa ninakahy zegny izy ka avy ambarako ze zegny ino tsy rarahiko io alao agny koa fa tsy hainà nanaovagna azy. Ana io tegna lehilahy tsy manjary marigny tadiavinà zay angala zaza am raha magnantô aveza ve matimaty foagna ake. Olo samby amin'ny androny mazava ko anjaranà ndraiky hifoha te fa tess mizaha hafa koa za ririzigny tsara very anjara mba hitako ambadika e. Tsy nagnanjay amiko natanànanjegny zahy. Ma ana aveke mavoa ave na magnano milefalefa ake tô niany tsy maintsy ambarako mamako fô tô niany. Ambilao akagny zare samy bolgeta miady akagny. Kay izy tô moa fa tsy arrangement hely e, mamako tegna karaha ologno misy fô be, kô mahare raha magnano zegny karaha hitako fatoragna edy izy, sintrany voakoragna hafa aloha e, tegna asiavo arrangement raha zegny fa tegna tsy tiako. Tsy milagno bôka eritreritrinakahy am raha tô, izy tô kony tsy vato e, fa mahay mitômy. Kay ino moa raha tiana hatako amin'ny am raha mahazo anazy e zegny, ino edy? Mandeha miseho amin'ny ery mamako ndraiky papako akagny. Ka ave hagnino? Hagnino koa tsy hifanambadika e? Hein! Tadidio tsara tamin'ny karaoke io za nahita anao voalohany. Ke ke za manapaka tamizigny tegna nizingeky anao satria nagnino za namo za ko tsy namo za tegna tsy nanjengy anah ke zaho mahitsakatsaka anah tamizigny tsara haiky planao avy tagny nitsakatsaka ta de tsika fankahita ta de zay ty tonga de fa hanambady anah za moa lôfony sagnatria ny vava leh ty ambadiky bongo agny ary 12 mbola farany agny koa tamy misy azy fa tsy alôhaka. Ya, zay agnanaovagna azy, hifankahita tsara be tsika manomboka izey. Hein! Ke hitetiky anakina figiahagna anah vaiavy. Hein! Ah, ndao agny eh! Zah zao mifankahita aketo fa am-tanàgna tô. Tsy ahoako aby zegny. Hitanao, igny anabaviko igny agny avy nividy pétrole igny agny. Aiza zany? Aiza? Igny mandalo amin'ny sisin-dalagna ilany andrefana. Ilany andrefana? Ah! Iny vehivavy mitondra tavoahangy kely iny? Ya, iny. Aminay ka boka mbola tsisy jiro iny de mbola mampiasa lalampigno, jiro kapoaka. Raha azoko tsara anie zany de andeha hividy pétrole izy iny e. Ya, afa hainà mihitsy. Ary maninona hoa ry José raha ohatra hoe izao tsika sy ianao miaraka mankany amin'ny dada sy neny any? Ehe, aleleo sitrasitrany andro matsagna za mandeha miasa igny fogna ana mandeha hafa, ohatrany mbola tsy mety antsika zeziko andeha ao e. Aiza koa nisy an'izany? Dia za zany tediavinao hoe zany andeha hitonatonana be ao dia hoe za vadin'i José. Zany zany no tianao ataoko? Afa sakafo vilaniko aminjareo aba ka misy vahiny akeny ihany e, ho avy akeo raisinareo. Dia za ravina hariva aminjay ndriky anandriko mila ataoko coca o. Hum! Ohatran'ny hafahafa izany nefany sady ianao ange José tena tiako be mihitsiny e! Ao fa ataoko daholo izay tianao dia rahampitso aho tsy maintsy mankany amin'ny dada sy neninao rehefa ohatra hoe tsisy atao iny aho kony. Tiako anao manomboka marendregny anah fa mandeha amindreo akao edy mbô mihinagna akao magnampignampy zare ka. Oh! Za ndray aloha dia tsy hihinanao izany e! Za avy eo ve bedin'i neninay sy dadanay eo aho hoe taiza indray aho ko nisakafo. Enao ihany manko fa mbola zaza voafehifehy aho dia tsy afaka hoe handeha hisakafo ary sy ary fa tsy maintsy ao an-trano any aho ko no misakafo fa rehefa avy misakafo iny aho rehefa tsisy atao dia mandeha any. Volagnina amin'ny ray aman-dreninà baka za niany ho aho mety ndinagna agny amin'ny vinantonareo akagny aho andeha hikarakara rahabenay ao. Eny marina. Ary ray aman-dreniko nge efa manontany anah foana hoe fa aiza ihany izany ravinanto izany e! Za manko efa miteny foana hoe rehefa mivoaka amin'ny hariva dia hoe tany amin'ny ravinantonareo dia zareo mimenomenona be hoe ravinanto ravinanto foana nefa tsy hita aty aminay mihitsy, tsy mba maka aty aminay. Dia sety baka le tokony andehanana ao amindreo akagny maraigny. Volagnindreo amindreo volagnina ao amindreo akao avy aminjay antsika avy eo mikirakira mandeha amin'ny ray aman-dreninao mangataka anah. Sady izao, amin'ry volana ry hono an, raha ohatra hoe za mbola tsy mitondra anao any amin'ny zareo, tonga dia efa vita hatreo ny amintsika, tsisy miarakaraka izany intsony, mila mankany amin'ny ray aman-dreniko ianao an, manao fisehoana sady mitondra ny vodiondry sy ny sisa sy ny sisa. Za malôha izy kô moletry zany za tena mbola tsisy malôha hatreto e, ifampiseho fogna atantsika ohatra anao andeha aminay akagny zagny maregny fa izy kô moletry zany tena mbola tsisy malôha. Eny e, zany anie tsy maninona e, sady zareo tsy de hoe mangataka hoe tonga de efa hanao vodiondry zany fa hoe mila hitan'ny zareo fotsiny hoe ohatry ny ahoana, bandy ohatry ny ahoana miaraka aminà, efa miasa ve sa mbola tsy miasa, ianao manko efa ny ohatran'ny efa miasa zay ihany. Marigny zany chérie, aleo aminjay nateriko fa andro fa mahay aligny. Efa tiako ho fantatra kely iza moa ny anaran'le anabavinao teo? Perety agnarana anabaviko igny. Hey! Ndao amin'izay ary tsika handeha sao dia indray hoe alina be eo indray ako ny androany. Sady aleo fa zay manintsy zay. Za mama mila manambady mama e, tena angatahanareo amin'ny ray aman-dreny agny vaiavy tiako fa tena tiako alaigny marigny izy. Maty zaho e! Raha nagnino moa anao andro aligny jiaby ty? Za tena nofy. Azala, firy ma lera zay? Oy! Amy ray maraindraigny. Fa fafao dignitry amy sôranareo raha nagnonofy ratsy ino zalahy? Ma, tegna ratsy kony e! Ma, ehe, sagnatria ny vava raha magnano zay. Sagnatria ny vava. Ambarà za nofinao, nagnonofy ino ma nahitao? José teny nenagna taminah fa hanambady zany izy te hanambady angalagna vaiavy zany. Mila angatahantsika zany vaiavy. Hanao karaha olo lefaka regny anay. Za fa mivolagna aminareo, mba manaova ampy torimaso fa tsy hoe minofinofy ratsy nareo. Tss. Ino magnanaovana za lefaka aminjany? Anao edy nilefaka ke, olo tana lefaka. Zaza efa maty akagny ke hivolagna aminao hanambady hanambady. Tsy haiko doko anao andeha andeha nangataka vadiny am-pasagna akagny e. Aiza mivandravandra amizany anao fa nofy ze zany. Tsô hanamari-tegna akeo de harary fo amizany akeo. Ia, tsy naboka niboahan'i Zinte magnano maherihery ekeko zany ko miboaka aminah hena fô. Tss! Aiza mba ratsy saina magnanjany anareo a! Impiry volanky aminare zany Meltine? Mba aoka zay! Ny maty aoka izy andevina ny maty aminazy akagny. Efa tsy namantsika velogno izy. Efa anjarany zay. Fa nofy ninao zany. Haiko anefa tsy sitrapontsika nafaty azy e. Fa zay ny anjara sy lahatra de zakaigny. Zay tafita zaza io zanakatsika farany io sisa no eritreretigny. Fa mbolao saigny magnanjany. Ma, ialao agny edy kony rô koragna zany fa zazandre fa toandro sady zazandre tsy avy torimaso lesy tena regny zigny te. Nagnino mô jiro kô tsy vonogny ampirehetigny fô jusque marandraigny. Zazandre kony rô natahotro e. Ah zalah! Magnankory eky anah izy ko za mandeha mi-tourner. Hodignareo ndraiky zanakao ho andry rakato manokagna. Nofy edy mahatonga tsy fahatokanagna zalah. Ah! Mahagaga koa izy toy. Tahotro zany môminah mbarana môramôra raha zany. Mbô tiako miboaka aminah kony raha zany tsy ndraiky ambarako anao e. Za Meltine mazagna magnonofy zanako lahy igny fa izy tsy tantaraiko aminao ary tsaratsara nanaitry za be ohatry nahazo anah ty fa eritreretiko fogna hoe nofy le raha. Hay be nofy zany tsy ho tanteraka. Zay fa anao mandeha anao andraso ampiretiko jiro tsy avy an-torimasonà zany. Ah, zay, mahazo torimaso amizay anao. Sa mila fognosigny dara koa anao mandigny anao tafandry za zay vao mandry amizay za? Ya, zany mintsy tegna tiako, anao midôha ake fô mandigny za tafandry vo zay anah mandry. Hum, raha azoko tsara zany tsy ataoko ankobako anao isaka raha vao mivarotra aligna avy agny. Ma, tegna zany edy kony rô e. Ma za zeko ndrô fa tsy hody haligny eky e! Za ko fa mody haligny alaina. Ary varotrinao asa raha varotry mantsagna? Ary olo mpivarovarotra brochette ndraiky tsakitsaky ndraiky firifiriry isaka harivariva akeo ke ino raha tsy atokananao amizany? Perety olo fa mpangala anao isanandro isanandro akagny? Ah! Ya, ho hitako eo zany izy ko za rava bonbonne raha mangala anareo akagny. Perety zany boka ambarana mbô mahatokogno kô misy contre attaque amy lalagna ary izy edy milefa voalohany. Na izy nahita piso nandiga hely tamin'ny lalagna teo fa fa natrekiny edy latabatra izy nandeha nilefa. Hena aminjany edy izy fa tsy mahatokagna. Zany edy nafoly ka hombotry latabatra hely igny. Ke zay sy zay mama problème anakahy e sa magnankory? Za fa reraka nitaiza anah mbola hely za zereko fô babanah fa tsy hita aveke hangala zaza koa tsisy babany za rô zanako tsy nahefa e ke aiza mô zanako hologno nazahoana zaza io e za mbô magnontany e. Agny izy miriry eo amin'ny agnarana anazy. Tsy mba mbô misy trôngtrôngom-pagnahy eky izy na zanany tsy konteny, zany akamo mbola tovolahy sa fa hantihanty sa mahazohazo tagno ô. Eh izy ndreky mbola zoky dimy tagno ndreky. Anà baka te efa nivolagniny e, tandremo mahazo kibo e, izy e nahazo, tsy ao any babany. K'efa hainy ndreky moa zanako raha i sa mbola tsy hainy? Efa hainy, fa izy eke efa modimody fanigna eke. Modimody fanigny, ndeso aminakahy ologno zany, zah tsy magneky izy koa tsy avinao atô. Ke izy kony mamafa rako mandeha atô fa izy tsy mandeha e. Dikan'izany izy mitady mokon-doha anahy mitsy izy, ampahitako azy mitsy maha mokon-doha anahy mokon-doha anahy tsara. Miasa izy sa mbola tsy miasa? Eh izy izy ndraiky efa miasa magnano resary zareo hagny. Ary lotsika ndeha akagny, mahazo izy niany. Zegny kony mama bazary akagny anah hitabataba amin'olo maro be ao bazary akagny. Za tsy tia lala zany fa za mila mahita izy fogna. Sikino malakilaky ery lambanao e, za tô am lambahoany tô fôfa maha-pareo azy edy. Oa mama, oa ndà fô basy e. Anah malakilaky anao, boahy lasiteky anah mi-gadrako tragno tô. Ia, za fa hiboaka mama fa manonjontogno fônkony e. Na mbola hela kay. Azafady hoe ramose misy recharge ve? Ia misy. Mba hanaovana 500 hoe za azafady. Oa, izy moa 500 ia tsy magnino ty fa atantsika 5000. Ka ny volako nge 500 e. Zegny tsy magnino, za magnefa raiky 500 zegny, ataoko 5000 fa. Ay! Ay, alefaso ary e! Ke agnatsovana zao mo credit tô zey? Anatsovako anatsoko an-dramose ako io e! Fa ahoana nga? Zegny? Ah ya, hitanao credit raiky 500 io? Io araiky antsovanà ramose-nà, araiky 500 ndraiky antsovanà zah. De i numéro-ko i. Ay numéro-nao zany ty amin'ny téléphone ty? Ya izy. Ok ary e, misaotra tamin'ny fanomezana de misaotra koa tamin'ilay recharge. Ya, aza adigno ndraiky magnantso zah fa manjary tsy mahazo bonus ny crédit io anao. Ie, ao fa antsoiko ianao ka. Grave koa olo araiky igny. Ah zalahy, mbola misy olo magnano igny fô am tanagna tô. Igny koa magnantso zany raiky igny zay. Tsy hita appel-n'igny koa olo tsy raisiko zegny e, raisiko fô appel-nazy. Izy io edy lehilahy zegny edy mamay. Io lehilahy mampiditra crédit io izy. Ia io izy. Milaza antegna tongolo. Sauf agnaran'izy teo. Riri. Aririko tsara izy niany. Ah, mila crédit ohatry inona zegny madamo? Za donc tsy hainao. Moi? Tegna marigna azovy moa na io malôha? Sa hividy crédit tokony crédit n'otrino volagniko? Za tsy hividy crédit zany. Hainà za sa tsy hainà malôha? Eh, anà tegna tsy haiky eh. Samboko nahita anazy eto. Hainà vaiavy hely marikitry zaha io. Aiza moa zegny? Hum, hum, mahabitsika ato. Hainà sa tsy hainà? Valia fagnontaniagna anakah. Eh, eh, eh. Izy moa raiky faranay. Ia aiza koa! Marikitry za, tsy anaka de faranakahy izy marikitry za. Ia, tany azy. Zegny fahaizako azy tany a. Dikan'izany, taninakeo fô izy niany. Nankôry? Hitanako eto zegny? Ia, tananakeo edy e. Ary hentigna anazy, alevo akagny. Diany za mbola tsy sarotiny aminao edy tovolahy e. Ke nagnino moa izy to? Hum. Mbola magnano sary fanigna anao, za tsy mitarimy zanakanao. Izy to mbola fa misy zegny. Za handeha. Izy koa hitako mijaly aminah zanako io, mahita raharaha aminah tsara anao. Valôsy mamana tegny. Ia izy fa lôsy izy igny izy. Ino koa tokosana zigny eto? Anabiko mbola magnano sary mody fagnekefo. Ke tsy digninao moa za agnatiny akagny an? Mandigny za magnatony akagny fa tsy anarintiny eny aminakahy ato. Ze hitany ikasanakahy ze eto koa eto sisin-dalagna eto. Za moa tsy efa mivolagna aminazy, za tsy madigny raha ela ho zay, tô mahay mitombo fa tsy vato. Oa, asitony lamba maventy galop aka aby regny zo akao. Oa, voabaraka zalahy za tô eh. Oa zalahy, Andro efa amin'ny sivy aligny za zegny mbola tsy avy fô andeha amin'ny 11 aligny koa. Zao izy madamo e, rehefa tonga eo izy aza amiagna hanigny, hanigny jiaby akary aria ame amboa an-tokotany akany, zay izy. Zaho kony efa gaga am zaza igny efa nalemy tsy niteraka feky zah aminazy igny afa tsy voahanatra amin'ny elo fahagna sady Tampitry niany baka vôlagna le hitadiaviko aminazy kô tsy avy ake ravinahitra zany tsy ndes- tsy ndesiny ake abôgniko faty agny izy. Aiza moa tragnonareo toy? Efa etsy akaiky kely etsy e. Mila mandeha malaky fotsiny tsika dia efa tonga. Tsy mba ndraiky masiaka eky ray aman-dreninah io ka. Shh! Zany ve anontaniana e? Taiza moa nisy ray aman-dreny hoe tsy nasiaka izany? Andao fotsiny ka! Za anie raha tsy mitondra anao any androany dia voaroaka tsy mipetraka ao intsony e! Hum, za boka rô mavozo zay hitsofotra akao e! Andao fa inona ary ty? Andao ka! Sady efa io mihitsiny, aleo aloha za handondona. Kapoka ka zariagna, vary ny fôriao igny. Atsika tô mbola hagnary vary ko fa fotoagna be sarotry be ze velon-tegna fa sarotry be ke le mbola hagnary vary fô izy tô tsy ariagna fa voa reka ato fôgna. Ka tsy maintsy fehezigna izy madamo. Hitanao ma raha tany isan'andro i, mody amin'ny sivy aligny, ze efa andro mandeha amin'ny 11 aligny mbola tsy hita. Ya baka, izy baka nafohezigny fa vary ndraiky tsy ariagny e, manjary mampihenahena antsika akato alofahagna zaza igny. Neny a! Sokafy re za a! Zany, zany zany ka nadaligny tonga zany, ndasy koa fo agny. Mbola andisiko afiky. Izy niany maharegny aminahy tsara bekiny izy niany. Niany baka vôlagna tampitry niany vôlagna igny. Maharegny tsara lavatsôfigninazy niany. Mbola asiko afiky tragno to. Aiza ravinanto aiza? Zay kony e! Za kony magnontany anao, anà karaha tsy mivôlagna. Aiza ravinanto zegny? Za mila fagnazavagna mazava tsara bekiny zaho. Eto niany tsisy raha vita môramôra. Shh! Nenareo koa! Le olona mbola tsy tafiditra akory dia efa zany foana. Aleo aloha ny ahy hiditra ka! Sady izy ne efa io e! Io aiza? Eh mô ologno zany? Zany ko tsy hitako eh, na mô raha namo? Fa nareo ve tsy mahita e? Tsy hitanareo? Olona mitsangana mahitsy be eo akaiky eo dia lazainareo fa hoe aiza ndray koa? Za moa tsy mahita sa anah nilefaka. Anah tsy mahazo miditra akato koa tsy ho boaka anakey ravinanto zany. Za ka ve ambarako anah mazava zegny? Fagnontaniagna anah zegny mbola mora. Haiko e boaka ravinanto zany. Lety e! Efa hoe io a izy io akaiky io. Jereo zao izy a, manao manahoana anareo, nareo tsy miteny, tsy mamaly, tsy mivolana. Tsy haiko hoe inona zao mampiavonavona anareo fa za ihany no teneteneninareo eo. Ya, andraso antsôviko papanà tsao fô mahita ôlo fa za tsy mahita ôlogno zegny tsao fô izy fô tsaratsara maso. Oa rapapane, avy ato oa de na iza ravinanto zegny tsao fô anà fô mahita azy ato. Hay! Ambilaza ho avy indesina akao moa zany vinanto vinantoko zany. Ia zany nindesiny zao tô tsy mahita ologno akao e, i dôko zaza lefaka e. Tsy nagnaraka zah ninona e. Aiza aminjay vinanto volagninahy zany aiza? Aiza ake vinantoko zany aiza? Fa tsy hitanareo ve io e? Io izy io mitsangana be io de aiza aiza inona foana ary. Zay ty tsy adala e, zay tsy mahita ologno ake. Aiza olo zany? Aiza? Zay moa fitopotana magnan'io fô. Tsisy resaka hoe mifamitapitaka fa ataoko ahoana ary ny hiteny aminareo io hoa izy io dia inona ihany fa tsy hitanareo ve hoa io e! Ka tsy jamba anie masonay e, tsy mahita ologno ok zahay, aiza ologno ok aiza. Zaho tô zanako tsy lefaka e, afa ela nigidazako tô fa mahehe raha taloha kanako aza, ologno zegny niany ko tsy miboaka ake izy tô niany tsy vita moramora e, ke na zegny magnano zah lefaka, zany tsy hitako ake ologno zany. Ary zao magnaraka vinantonay zany azovy. José, io akaiky io ah izy. Akaikinao aiza moa zany? Zahay tô tsy mahita ologno zany. Anah toko zaza lefaka anah tô i. Zay toko ambarana gila, anah i moa raha nisesy jamala firgony loatra. Fa ny fiheveranareo anah ve zany de mpifoka an'izany? Efa miteny aho hoe io ah izy io. Masonareo mihitsy ngamba tsy haiko hoe gila sa jamba. Tsy mahazo miditra ato anao. Ndao anao mandeha agny, hidio malaky tragno madamo. Lahy agnidiako azy izy niany tsy mahazo miditra akato fô mbola ho agny mandeha amin'ny lalahinazy agny izy. Fa hidinareo ato ahoana e? Neny a, asa hidina ato izany aho. Tsy magnino io fa aleo tsika andeha an-tany hafa agny fa tsika mandry. Andray mampalahelo anah aloha izany e! Lazain zareo fa tsy hita nony ianao nefa ianao olona mitsangana eo ianao ary manao manahoana an zareo tsy valizy zareo fa variana mimenomenona ihany zareo. Fa zao aloha ry José a, mahagaga anah hoe lazain zareo fa tsy hita anie ianao e, nefa za mahita anao tsara. Na za kony gaga aminjareo io, za amin'io tsy olo magnino tsy olo magnino tsy hitanjareo aky, haiko rehefa tsy tia tsy tia za zany zare. Atao ahoana e? Aleo aloha tsika handeha fa rahampitso tsika mandinika an'izany zavatra rehetra rehetra izany sady za koa efa te hatory ny andro koa efa may alina. Ha, azovy koa mavay avy mandry marikitry fleur anay tô. Ambiledy fasiky. Tô! Ô! Tô! Hum! Ahoana? Ha! Fa inona koa ny ataoko eto? Fa iza ianao? Za olo mipetraka akato. Anà moa zovy e? Ino moa nandriana marikitry fleur anay aketo? Tsy za manko fa hitanao. Fa fa aiza aloha ilay olona niaraka natory tamiko teto e? Hum, tsy hitako e, azao moa zany? Misy José izay niaraka natory tamiko teo. Ha! José o! Anà koa volagna raha magnanjegny manjary mandeha anao e! Fa azafady hoe madama, ary ianao moa mba iza? Za mipetraka akato. Anabavin'i José izany ianao? Ia za anabavin'i José fa anà aza mivolambolagna zany e! Ary hono hoa, ary mba aiza moa izao ny mamanareo? Izy e ka! Fa mba afaka miresaka amin'zareo ve ary akony e? Ia, mandroso anà. Wa mama! Ah! I misy olo mitady reo eh, nandry tam flera tantany ta. Nagnino? Eh eh, hitako nandry tam flera tantany ta hagnany. Ia, ampandrosoa atao izy. Manahoana tompoko ô? Ah, salama. Kabarina. Tsy izany manko fa za tamin'ny alina natory teo amin'ny tokotaninareo teo, teo akaikin'ilay voninkazonareo teo. Za sy José niaraka natory teo fa nahagaga anah hoe tsy haiko hoe lasa aiza angaha José? Sa efa lasa niasa? Indra koragnina vaiavy tô o! Za sy José hoa niaraka natory teo amin'ny voninkazonareo teo, teo akaikin'ilay voninkazo io. Fa mba tiako ho fantatra hoe nitsofoka aty an-trano aty ve izy sa lasa aiza sa efa lasa niasa? Ma, tsy haiko anakoragna anah zany e! Fa ohatry ny mampambory zara ny koragninazy zany fa andraso antsôviko papany. Papany an-tragno ka. Oa papan'i Perette e! Oa papan'i Perette! Nankôry zay? Anà dia avy eto ao misy olo mitady anao i. Olo mitady za tsy voavahanao agny problème an'zany zalah! Andro maraindraigny jiaby ty! Eh moa ahaizako problème ndraha magnanjany anareo avy eto e! Hum! Mbola tsara anao mademoiselle? Manahoana tompoko? Hum! Kabarinao? Tsy zany fa zao, za sy José niaraka natory tao akaik'ilay voninkazonareo tao tamin'ny alina dia nefany izy tsy hitako tao ny tamin'ny maraina dia za mba nanontany an'i le ranotrako hoe aiza hoa José dia tsy mamaly izy, manontany an'le mama indray aho dia tsy mamaly izy fa ianao no nantsoiny dia mba tiako ho fantatra hoe lasa aiza marina izy. Mampanahirana raha volagnina azy zany mademoiselle a! Efa ela moa anareo niaraka? Ie, tsy efa kely sisa dia efa ampy iray taona. Tamin'ny alina zany anareo mbola nifankahita sa sa tamin'ny nifankahita farany? Tamin'ny alina izahay mbola nifankahita sady nifampiresaka, izay ary anie niaraka natory tao amin'ny voninkazonareo tao e! Ka ka hono hoa, mitovy amin'ny sary mipetaka amin'ny rimbanay io olo niara-nandry taminao tamin'ny fleur teo zany? Ndraso hoe jereko le Ie! Izy mihitsiny io, sady io mihitsy le akanjo nanaovany tamin'ny alina, io foana ny lamba anaovany. Zanako, niseho taminao tagny moa izy. Ah, anao iza mitomagny raha mamany. Tsy haiko raha mampitomagny anao. Mila mazava aminakahy ty raharaha ty mademoiselle. Fa, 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 fa maninona ianao e? Fa inona no mampitomany anao? Tegna misy raboka tegna tsy hainao. Ah, zao izy e. Ndao manao anao raha mamany mandeha migiaka rano manitsy agny fa tsao toragna akeo. Tena tsisy zavatra azoko mihitsy ny zavatra teneninareo e! Fa maninona hazavao aminah fa mikorotana be ny saiko ka! Azovy magnaranao mademoiselle raha tsy mahadiso malôha. Tela ny anarako. Tela! Faly mahafantatra an'i Tela. Za ndray baban'i José volagnina zay an, de le nitomany te igny maman'i José, madamiko zany. Le vahia velona nampiditra anao voalohany te io igny anabavin'i José igny, Perette agnarany igny. Zao zany raha ambarako anao Tela, zany José volagninao zany efa ho taogno raiky mahery zay efa tsy niaigny tambony tany teto izy. Ah! Maninona tsara? Ah, calme malôha anao, calme malôha anao mademoiselle hein, ka zany bako mahatonga za nanontany anao, efa niaraka fa ela moa nareo sa vao nomaly lahaly ianao nifankahita taminazy? Za sy José nge isan'andro mihaona foana e! Za tsy mino an'izany zavatra teneninareo izany ka! Hitanao mademoiselle, al misy album ambony latabatra kely ty. Jerevo ireo sary marobe ireto. Teto izy niareta tory hein. Hitanao io? Ah! Tena marina ve io? Ah, marina io ka. Teto izy niareta tory hein. Dia teto nametrahana fleur taminazy hein. Dia ireto mpinaman'ny mpisaoma baoly miaraka namangy tamin'ny fotoana io. Dia eto izany izay izao andeha am-piangonana hanao tsodrano farany. Dia endraso avadikako ity album farany ity, izy io izy alatsaka anaty lavaka andevina zahay tamin'io fotoana io. Dia io izao fasana, ohatran'izao izao fasana anazy any. Hitanao io vita carreau tsara dia io anarany misoratra amin'ny lakroa io. Endraso avoakako anao tsara sarin'ilay lakroa fa nalaina sary manokana mihitsy io lakroa io. Hitanao io? Io agnarany izao. Dia mbola tsy mino ihany ve ianao mademoiselle? Ah! Dia sanatria ve? Ah! Tsy mino an'izany aho kony e! Mandainga nareo e! Za tsy mino an'izany! Sanatria ve dia lolo miaraka aminà? Dia iza izany tediavinareo fa miresaka aminà foana isan'andro? Tsy mino an'izany aho e! Mandainga nareo! Ho eto any amin'ny fasana misy an'i José aho e! Za tsy mino an'izany! Mandainga nareo e! Zao aloha izy mademoiselle, mandehana aloha nao mody. De rehefa milamina tsara fonao an, sy ny sainao de miverina aminay aty ianao an, de taritiko agny ianao. Eny ary e, aleo aho fa handeha, hiverina any amin'ny ray aman-dreniko ihany aho ka. Tena mifona dada, mifona aiko, mifona aminao aho neny a. Hitako fa tsy nety ny zavatra nataoko e. Tena diso aho kony. Vitako daholo ny nanao an'ireny zavatra ireny nefany tena mifona aho kony e. Mifona mandohalika eo anatrehanareo aho kony. Ehe, tsara manao kofa nahatsapa ny fona zanako fa zay moa zany vogno hamela heloka anao. Matoa nanatsapa zany, tegna olo hendry marigny ianao. Na dia zany ndraiky tsy zany andro hafa zanako mbô tokony mbô mangalangala hondraha aloha ka hiaraka amin'olo e tsy ze ologno ke manjegny zay tonga de fa magnano antegna mbô laigny honogno tsara fa tokisagna raha mbô tokony ilaigny am fiaignana fa tsy raha mandehandeha ho azy fogna. Mba miangavy anareo re za mba aza alatsaina, aza alatsaina fa efa trotraka e, mifona re aho. Eto zanako, zay ne mandre fifonogna anao e. Matoa nanatsapa-disoagna natana, olon-kendry marigny ena. Hitanà tsara raha navoana ahy. Ke manomboko zeo, araha tsara anitranay ray aman-dreninao. Fa matoa zay magnanitra anao, misy dikany zany. Ary arenan'elany io mô tsô bikiby baka na iza aby ka mbô magnontany anah. Tsy bikiby ndraiky anah i. Ka eo mihitsy nge le olana e. Olagna mankôry mô zy, azavay tsara baka. Zay ako ny mamanao e, tsisy raha tokony hampivoany anao amizany. Ah! Za io manko ny efa efa mitoe-jaza e, mety efa roa volana eo angambany. Nefa tsy hitako mihitsy hoe ataoko ahoana anie ny anaovako anazy e. Maninona tsara? Zay aloha tsy magneky zany e, tadiavina azy zay olona bevoka anao zay, mila andesina aketo zay o, olo zany zay vao navy aketo. Tanaza, lalahy tsy manjary hologno zany akagno za. Aiza zeky ele anah fa magnano raha magnanjegny ke tsary hitako niboaka teko ny lalahy zegny za ko mbô gaga amy raha magnanjegny ke na zeky ele mitoe-jaza tsy tsisy babany zany boka tsy marigny or anah mivôlagna anah misy vady nagnino ndraiky tsy miboaka aminay tô lalahy zany mahagaga zaho lany fagnahy za zay hitanah nalemy tsy niteraka. Ke manakôry zany madamo? Za aminazy na tegna fa ténor mitsy e! Satria olo tsy magnaraka an'Atrô zany aminahy tegna fa olo lefaka zany. Eh indraiky baka tsy tazainy moa satria olombelogno ambony tany tsy maintsy diso ke nohon'izany antegna mbô magnanatra fô aminazy satria antegna ray aman-dreniny mbô tsy agnampodiana ny raha magnandregny amin'ny andro hafa. Zay! Ndao mandeha amin'ny chambre anao agny, maraindray koa tsika mandinidinika izany. Oji! Fa, fa, fa ahoana no nahatongavanao tato? Calme anà, efa haiko anà hoe efa hainao mombamomba anakahy jiaby e, fa za io misy raha hely tiako volagnina aminao. Fa, fa tena marina ve hoe ianao le maty zany? Ya marigny izy igny, fa hafatra ambelako aminà foagna, zaza agnatin'ny kibonà io tena tsy tiako alagna e, tezay tsara azy jusque izy gedaka. Dia ataoko ahoana ny hamelona an'io? Za anie zao efa ho voaroaka e! Tsisy tany aleha. Dia nefa ianao tsy haiko, maty. Za aloha dia tsy mahavoavelona an'io e! Ary koa tsy velomina jusque izy gedaka agny, alaiko miaraka aminazy io koa anà. Ha! Alaina miaraka aminazy ahoana? Ianao ve no efa maty dia za koa tadiavinao hanaraka anao any? Za aloha dia tsy miditra amin'izany a! Ke hivadika ny fagnarahagna zany anà. Tadidina tsara fa vitako ange mamono anà andro aligny toy. Eny ary e, ao fa ho arahako ny teninao. Zay fa za handeha. Ary anà tsy ilaiko miaraka amin'olo anao. Anà efa vady mariazy. Ho avy ry mamako ndeha hangataka anà zany. Inona tsara? Ianao anie efa tsy olona e! Dia ho tonga aty handeha hangataka anà haninona aty indray koa? Anao mivarotra crédit ake fa za mivarotra recharge toy. Ia ô. Mila maharaka ko fanambady zegny hamelon-tegna, maharaka. Ary izy kofa hiaraka aminakahy mila maharaka za. Mazava? Humm! Ya mazava ke. Ya ana ambelako hely akeo aiza to mofo hely arô. Humm! Ana zay fa ndeha agnaraka vaiavy nararahina maso te igny. Kay mararahina zegny. Anah kofa hiaraka aminakahy mila maharaka zah. Mazava? Mana ny henako ndraiky niaraka amin'ny lehilahy igny e! Hum. Zy mora magnanely fagnano zy. Mademoiselle, zafady kony. Ah! Hay ve ianao e? Ia za. Anatô tsary hitahita raha naiza loatra moa anatô. Ana nandalo tegna na na hivily taminakahy tsy natana. Ka za tsy nitady recharge sady ohatran'ny hitako nisy vehivavy teo sao dia vadinao dia manjary manahirana be. Oa, zy moa zegny fô zah tsy manambady. Io vao avy taroa gny mpiasa kafo i mpivarotro crédit io ake namako. Hey! Ah, dia ahoana? Fa zao aloha e, za io ohatran'ny misy problème kely. Oa, ino problème anah zegny vao vahako zegny, ambarabaka. Zao e, za manko voafitaka ana lehilahy ny ako, asa raha mba ho voavahanao ny problème-ko. Mety voavahako. Zaho ny vahaolagna zegny, zaho. Fa vahaolana ahoana ianao? Ois. Anah voafitaka lehilahy volagninah ke. Efa efa nambarako anah hoe fa zaho vahaolana. Na koa fa nifitahin'ny lehilahy, zaho mahavaha azy. Satria zaho tsy himitaka anao. Tsy hamitaka anah an? Zany zany ny vahaolana hitanao? Ia ke. Zaho tsy raha hamitaka anao. Sauf que le nialana tagny zegny fa namitaka anah. Ke zaho tsy hamitaka anah. De zaho amizay ny vahaolana. Zara olona tsy fantatrao akory ko hoe aiza koa nisy an'izany. Dia ahoana izao ny fomba hahatanteraka an'izany? Oa! Anah mipetraka aminakahy agny efa milamigny atsika. Ary anah olo tiako. Anah nameky crédit bôjo igny bonus fitiavako anah igny. Crédit ana 500 ve dia hoe fitiavanao anah? Za aloha tsy matoky an'izany e. Ke zao ary izy. Anah harivariva am dimy akeo mandalova tor mandalova rô am tany fivarotako rô anah. De eo amizay tsika miaraka mody agny antragnonakahy agny de ampizavoko anah tragnonakahy. De porofoiko aminahy fa tegna mariky fitiavako anah koa. Hay! Ho hita eo izany e! Fa aleo aloha za handeha hiantsena fa za io mbola handeha hahandro ny varinay. Ya tsy magnino fa aza adino ndraiky hariva zegny e! Aza taraiky. Eny tsy adinako izany ka. Ataoko akory ko raiky bikiby aminakahy ka igny. Ah igny tsy maintsy roasiko igny. Za tsy tagnigny aka. Dodriky vehitra aminahy. Ah za zay tsy efa mipody akagny fa nitoroavako izy zay ialako arô tany fivarotako arô. Arô zany tatazagna vaiavy mandalo ake koa. Voala, tsy nandeha an-tragnon'ny vaiavy lasiteky izy igny? Koa igny ihany tsy te-havy amin'ny 12? Ndesiko ahoriko agny vatry, ndesiko miaraka aminahy agny vola reto, ndesiko amy mamako akagny. Ha, izy havy igny? He, regny sofinao, anazeo io, tsisy raha atanà izy io fa mitsangàna anao miboaha agnatin'ny fivarotagna akao, alôna mandeha mody. Ode aiza ndeha andry varintsika akagny? Ehe, mody amy mamanà, zeo za minenagna zegny. Voala, ino moa ndraiky raha nahazo anao avy tagny kara fa magnasiasiaka fô tsy haiky sa ino? Sa vaiavy narahina agny entana solokôka ato? Ary efa mpaminagny anà zegny, efa izy zegny, mandehana anà fa za nahita ny vaovao, mazava? Alona ze miboaha malakilaky, za tsy tsy te hita anà ko za zegny e, ndeso agny boko be nay, alona mandeha. Mody am mamanao. Anà ze zegny mihevitry fa ho resin'ny mamako ze mandeha agny ary anà mihevitry fa ho tiany koa. Zegny tsara hiko volagniky, zegny tsy ahoako fa izy alefaso mandeha aminakahy tô fa za ze efa marisaiky azy. Ao, tsy magnino za base ndeha fa arivariva zahay mandeha akagny mangala lamba igny. Aha, agny tsy diavinareo ny mamanà fa zah magnatriky raha zegny eto, eto ampivarotagna eto na mangala lambanà zegny maregny maraindraigny fa anà tsy tiako mandehandeha agny. Mazava? Ya, tsy magnino raha ko sitraponà fa sitrapon'ny mamako zay tsy zegny e! Mbola ho agny. Ary zo mbola matotra ambony latabitranay rô. Ary tsy José. Azovy moa io e? An? Karaha tsy minenagna. Azovy moa na ô? José. Ya zah to. Avy eo tô toboka anah koragnakorahagna. Ha! Anah moa tsy naty. An? Anah aza mikapokapoko zany fa anah avy eo tô tô fa koragnakoraha. Koragnana ino moa zah? Moa zaho rô andeha agnatrery mama e, na za agnatogno anah koa no matahotro e, andraso. Ehe, anah tsy mila magnonjogno zare fa zare ka fa mandry, fa raha volagniky aminah toy, mila volagnina aminjare marendraigny. Volagno baka moa za tô tsy andeha agnatogno anah rô e. Zao ozy e, volagno papa ndraiky mama de angataka vaiavy amy ray aman-dreniny akagny fa zigny tena tiako vaiavy. Vaiavy manakôry moa zany? Vaiavy nandry tamin'ny fleur tety anjaraiky igny moa olo volagnina zany. Izy mihitsy iny. Volagno zareo hoe tsy maintsy angatan-jareo amin'ny ray aman-dreniny ny vaiavy io. Ia, ataoko regnin-jare boka zany. Ary enà boka andamizegny fa za io kony matahotro e. Za niany mbô mbô hataoko. Tandremo raha zany tsy volagninao, mila mila volagnina amin-jare maraindraigny. Zany boka fa tsy mila maraindraigny moa za ze tô fainenagna zany amin-jareo edy. Ha! Lôsogno e! Maman! Mbô raha nisy ino eky? José! Maman! Tsy nampoiziko e! Maman! Hamboly za moa gadrako malakilaky varavaragna tô e! Afatagno araiky nahafatesana, izy mbola miboaka amin'ôlogno fô! Maman! Gaga eky za amizigny e! Maman! Tegna tsy nampoiziko! Maman! Ndeha malakilaky za ndeha hiantso ery mama e! Tsa mbola hiboahany ndraiky! Mama! Oa mama! Sokafo edy varavaragna! Raha hagnino koa moa na izany e? Sokafa varavaragna, za misy raha volagniky aminare. Ah. Allô, midira. Ndesiko abarina. Raha nisy ino rô? Tsy zany moa, zay ndraiky José nikoragna ta tamin'ny tany finanantsika vary ta. Ma, oara papane, ho atao hagny. Anampy fohaza balao aha. Tsy ino koa ary tsy ino azy. Ino moa izy ty ino? Volagno am-papana ray koragnina zany e. Tsy zegny boka zy papa mô, za ta nikoragna tamy José tany nifinanantsika ta. Manino anao? Nagnino José tamy finanagna tao? Nikoragna zay roa izy nisy raha nivolagniny taminahany. Ha! Tsy magnonofy ndraiky anah io? Za tsy magnonofy, hitako maso ary minenagna koa izy aminakahy. Andriamanitra Andrianagnahary! Raha niboaka nagnino zany? Tagno araiky nafatesagna tô mbola miboaka fô. Ka ino raha nivolagniny taminao? Zany e, tegna mila tanterahinareo e raha koragniny fa kô tsy tanterahinare antsika azon-draha e. Ino ma raha nivolagniny taminao? Tsy haiko, misy vaiavy alainy vady zegny, le vaiavy nandry tamin'ny flera tanitany ta igny. Akôry zany edy nao fenahy igny e, mbola nifabarana fô boka zigny, izy eky boka zany niboaka eky. Hangataka zanak'ologno, zanak'ologno azovy mangatagna io. Le vaiavy te nandry te tantany teo igny, nandry tamin'ny fleur teo igny, nampizahavana sary igny. Igny anie olo mbola velo e, izy efa maty akagny angatahagna magnakory? Ah za tsy te hisaoma raha tsy manjary be magnanjany, tsy haiko doko anao raha mamany andeha hangataka zany akagny, izy koa mivôlagna ray aman-dreny za zay hoe aiza raha vinanto zany zavanay, hinday rivotro? Ha azafady, za tsy hiditra izany za. Oa tsy haiko e fa izy zany. Tsy maintsy tanterahigny raha nikoragniny zany. Ary antsika mpampahazon-draha eh, izy koa tsy tanterahanare zany, antsika azon-drahanazy eh. Ke ahatanareo lavidavitra hely saigninareo. Handeha angahogno zanak'olo, ao, azo, indesigny aiza, olo anambady azy efa naty, inday rivotro, tss, nofy ratsinare zany. Ah, dana mandeha mandray amin'ny sambranà akagny perret fa tss, manabataba torimaso fô. Ma za tsy ato hoandry akagny za ze raiky za ve boaha ndraiky eke ma za niany hoandry aminare aketo fogna e. Ah anao ty moa olo nagnino koa anao ty? Eo nareo sy mamanareo mandry akeo. Aleo za ndeha hoandry amin'ny fandriagnanao akagny. Ss olo adala. Tsy haiko zany e fa za tô tsy hoandry akagny e ndana. Allo gadra varavaragna mbola ho agny izy igny tany handriany zany. Aza Andry mbola ny folo aligny efa fatahoragna am trano ty 30 harogno handreraka za Ss ary koboany place raiky toa tsy raha mampy mampivalaparako latsaka am toa fa baraka eky Aleo vonoko jiro rehefa tsisy olo adala igny zany olo efa naty angalagna vady misy olo mitapy Aya Ah! Ha! Azovy namango ty fa tsofigny mafy be igny. Azovy ma igny teo? Aleo ampiretiko jiro fa ho ratsy izy zany. Ode! Ody! Sokafy varavaragna tô zafady. Ma nafana tefa tsofigny. Tsy zany namango tefa tsofigny zay. Anao azovy anao, anao namango tefa tsofigny za teo igny azovy. Ko tsy sokafinà tô niany, ana niany tsy tafandry eh. Ka ka saka volagny bôko le le raha volagninao fa regniko fogna. Za mila mitasoara anà tsika mikoragna face face. Ih, ka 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 zaho anie tsisy raha nivolagniko taminao mihitsy azafady e! Anao ma azovy anah io? Sokafo fô tragno to. Aleo fohaziko ologno regny fa handreraka za raha ty. Ô ô ô ramamana e! Ô ramamana e, sokafinareo ty varavaragna hely tô malôha. Ô sokafinareo varavaragna ty fa raha ty koa ny mamangy ty efa tsôfigna e. Ino moa izy mamangy ty efa ntsôfigna enà zany ao ô? Anao midirana. Ha! Misy olo magnonkôgno am varavaragna aka tsy haiky azôvy lalahy zany akao. Sa ologno zany mpandehandeha aketo tsy haiko na client-nao bôka bazary agny tonga aty andro aligny io. Kilikilian ino ke? Atao fa hendre fa tsisy raha masaka eky, zare tsy tokony hivandravandra tô eky. Ody! Ody! Azo moa zany eh? Zay na zay vao maregny raha zany. Moa sao de zany papa José hoe maza tsy endanao varavaragna roa eh? Azovy, azovy moa io azafady. Tegna tiako mariko ny an'tô chérie e! Tegna niroasiko izy kony vaiavy te bikibo be ty taminakahy ta tegna fitiavako anah fô natsipitsipika agny tsy raha ilako zay. Hum! Sody loha za koa dia ataonao ohatran'iny e! Anah tsy ataoko zegny. Sady mamany ko napitrika andro taminakahy tamin'ny raha igny e. Oa! Za mbola tsy vognogno bisy fa navinavy tagny fahatany. Ah, le le zaze mbô vognogno tsara aminah igny. Mbô haiko fa tegna tiako marigny e. Ah, avy eo tody zay mbô fitsa kely vadiky. Sady za zany tena mangatsiaka mihitsy. Ah, ary avy eo tôtô basy, tolomako anao. Ha! Ino ma raha mihetsiketsika ny kibonà zegny? Karaha manipatipaka izy zegny. Anao to sibokibo moa? Ah, io tsy maninona zany. Tsy magnino? Karaha olo mihinagna raha tsy masaka regny anà zegny. Manipatipaka raha agnaty kibonà zegny. Tsisy zavatra mandandaka zany eo fa aiza zao ianao dia mahita zavatra mandandaka eo? Hum, tsisy. Mihetsika ndraiky rô kibonà zegny e. Mivolagna anà koa bikibo e. Ato misy raha ato. Mety za noana fotsiny zany fa za tsy bevoky zany. Ody! Ody! Ah zalahy, mazôvy koa le magnonkôgno zegny akagny. Andro aligny jiaby tô mbola misy ôlogno mifampitabataba fô zalahy. Amin'ny lehilahy koa. Ah zalahy. Ndana jerevanga akaingana izany ka, sao dia olona mila fanampiana. Ah, amin'ny al- andro aligny jiaby toy ny fagnampiagna. Ody! Ody! Ah, avy za. Ah, mandroso. Oe! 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 Maty za! Tsy hitanareo! Oe! Oe! Magogoka tsy nanangasa io! Oe! Ah! Oe! Mafy izy! Oe! Ô Riri a! Ianao de lasa mivoaka! Riri a! Fa inona no ataonao any e? Ary ianao? Iza koa izao ianao? Inona izao nitsangananao eo amin'ny faravaranay eo? Ianao miala teo ka! Raha nivolaniko taminà igny mbola nidikavina hafa ozy igny. Zavatra niteneninao inona moa zany? Na ianao ary tsy fantako. Ya, natana sary tsy hay za na koa fa nisy olo niaraka taminao, za papan'ny zanakanao. Ah! José! Ah! Ah! José! Afa nivolaniko na tsy mahazo manambady anah mba nanambady fo sa na io ty foatiny. Ah, za tsy mbola te ho faty za ka. Mifona re ah, mifona José fa aleo ary aho hody e. Mandehana ampiasaina mody igny za mbola agnafehy le zalahy. Le zalahy izy? Riri ve? Aza mamono zanak'olona zany ianao a! Nga izy nanao inona anao? Tsy hitanao? Za zao efa hanao ny sitraponao, efa ndeha hody ah, dia mbola ataonao inona indray koa zanak'olona? Ya, sady ray aman-dreniko lasa te fandeha hangataka anao amin'ny mamanao ndraiky papanao aho. Ha? Andeha hangataka anah any amin'ny ray aman-dreniko? Te hanambady an'iza? Ha! Zegny raha mitokiky be zegny. Ah, za tsy topody agny eky za fa ho andeha vody kakazo eky fôky za. Ha! Karaha mbola mavaivay fisaoranakahy zegny. Dikan'izegny vaiavy igny manambady lôlô. Ha! Karaha miaraka zany nena agnaty kibon'azy mihetsiky ny raha nagnonkogno tefa maso. Gôsy na bavy. Tegna andeha mipodiko fô kaiky vadiko igny e. Hein? Za tsy mahadigny raha magnantô. Manintsy za zegny? Tsy amin'ny akanjo za amin'ny. Zay sy zay moa ry izy mivady ny tegna antodianay io ka sary efa nampijereko anareo teo ka tsy maintsy hanatanteraka hafatra ny zanako lahy io zany zahavy eto ka hangataka zanaka anareo, moletry moa efa nindesinay ndraiky eh, maman'ny zanako io ato, eo eo amin'ny 800 eo io moletry io, ka tsy haiko na alefanareo zanaka anareo tsara, manatanteraka tenin'ny maty ianareo, tsy alefanareo moa izy afaka aminakà ny adidy, de zay fanarahanareo eo koa na hifampikorotoko na hifamono eo nareo fa efa afaka aminakà ny adidy, za manatanteraka fô. Ka hono hoa ramose, Amin'ny fomba manakory moa andenkesanay hoe zanakanay andeha hanambady zanakanareo nefa zanakanareo efa maty? Zany boka ramose tsisy raha magnanjany. Eto zany bodianako indray mandeha, za tsy hamorse anareo iatio fa za manatanteraka adidy. Tsy kehinareo moa izy ary eo zay. Ikehinareo moa izy ehe afaka aminareo koa ny tsiny. Fa vola toy efa tsy tsy alaiky eky fa efa mekereo izy toy 800 ke za donc mandalo ein! Manankory tsara ramose o! Atanay kory mô zanakanay halefa amizegny. Olo efa maty fa misy firy tagno amin'ny album io ke a zanakanay ke hanambady olo tsy hita maso akagny azôvy namanay akagny amy tokantragnonazy akagny. Tsy hagnano raha hampijaly zanakanay ndraiky sa hipetraka ampasagna zanakanay? Ma aza misy eh zanakanay ivelogninay fôzy na tsy manambady na de misy aza ny raha tsy manjary miseho am fiainagna fa zy vô velogninay fô zanakanay. Ya, andraso aloha ramose, antsovigny aloha le zanakanay vavy igny. Tela! Oa Tela! Ahoana tompoko? Ya, ampitripitrahana fa misy resaka taminao. Zao ny antony agnantsoviko anao. Ity ramose ity moa zany Ity moa zany le rain'i José volagninao zany, zay efa maty. Andeha hangataka anao ny dian'izy ireo. Ho vadin'io José efa maty zany ianao. Asa manakory hevitrinao? Ka zany ange le mahagaga anah e! Izy ny rain-janako, nefa raha ohatra hoe ho alain'ny vady aho izy efa maty, Dia za zany hipetraka aiza izay sy ny zanako? Any am-pasana? Huh, za malôha tsy hamaly zany. Fa fanontoniagna fogna apetrako aminao hoe andeha anao sa tsy andeha? Any koa tsika mikoragna ny tohiny. Eny ary e, tsy maninona izany. Ao aho fa handeha e. Sady izy tamin'ny alina nivoaka tany an-tranon'olona tany, nitady hamono zanak'olona. Aleo fa hanaraka anareo ary aho e. Ha! Nagneky zay nanao fandehanam-bady olo fa maty, lolo anie zany e! Amisy tsodrano voategnanay azafady. Ha! Iza moa ty? I i raha ino tianao aty? Amisy tsodrano voadiagnanay. Mba ampamora tohogno raharaha tohogno. I mahologno zany? Ana magniry hiaraka aminazy mô eh mô tragno namana. Misy efitra raiky amin'ny ry mamako akao, ao izy mipetraka ka, akà za mamangy azy isan'andro. Hanambatololo, hanankory eky afaragna ny zanako lahy eh, za zalahy gaga eky am raha magnanjegny zany zalahy tsary fatandraha eh. Moramora na madamo sao de mihatra aminah fô raha tô, za hitanà ze tena fa vignitra aminah, eky aminah mbô moramora. Eny ary e, tsy maninona José fa andeha aho. Sady izy ity anie tsy hoe safidy e, lahatra sy anjara. Fa mba zavatra mba iangaviako anao, mba aza korontanina intsony ny fianakaviako. Tena miangavy anao aho José a, lelafiko ny faladianao e. Tsodrano basy dignasako basy de andeha izaho. Eny ary e, magneky zay ray aman-dreniny fa mitsodrano anareo zany zay, aleo lasagna ny fiainagna. ary hiteraka fitolahy fitovavy de mahereza ny fiainana. Ke zah moa zany tahaka azy zany, zah tsy de maro raha koragniny loatra fô tsy atan'olo mavandy, ke mahita mitady ery akagny mazahoa tokatragno sambatra. Zay fo le raha tiako tarignesegny. Ary anah papa, tarimy tsara zanako io, io mba hisy olony hegnaka ambonin'ny tany eky. Zay fa za ndeha e. Ya, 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 mahazo mandeha anao. Tsara nahitana nagnano toa eky za. Rasiko tsara zany moletry ny maty. Atako manakory inona to? Moa aza mikitikitiky vôla io eh! Ame vadiny fô ankizy amlô manjare tegna akagny mô. Iza za tô tsinagna io eh! Zendriky amentsika zanakatsika fô satria zegny mbô anjarany. Ya, zahay dônko handeha zahay fa vita ny adidiko eh! Ary are koa namaly ny adidinareo koa de Ataoko angamba fa tsy hiboaboaka amintsika eky zare zay. Moletrindolo. Tantara nosoratan'i Franco Razafimbolahavana. Nandrindra sy teo amin'ny lamina ara-teknika, Franco Razafimbolahavana.